Ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny météo eto amin'ny televiziona malagasy. Ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika izao dia mbola alizay malefaka tsy marin-toerana saika eran'i Madagasikara izay. Aty amin'ny tendrony atsimo sy atsimo atsinanana aty dia somary hidina ny maripana ny sabotsy sy ny alahady, ary ihany koa ao anatin'ny 3 andro any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny dia mahazo orana foana izany ianareo any. Ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana kosa matanjaka ny fitsokan'ny rivotra, dia mila mitandrina indrindra ireo mpampiasa ny ranomasina izany vokatr'izay. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso no jerentsika dia vao maraina dia efa mahazo orana tandrifin-drahona ny aty atsimo atsinanana, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry Melaky aty. Ny atitany Melaky mahazo andian-drahona vao maraina manjombonjombona kely izany, sisan'izay saika mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ny takariva dia hivadika orana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka ny andro any amin'iny Kandreho iny, toy izay ihany koa ny any amin'iny faritra Menabe iny, marimarina kokoa any Aberoro any. Dia mahazo orana tandrifin-drahona ny atitany, indrindra indrindra ny faritra andrefan'Itasy sy ny faritra andrefan'ny Vakinakaratra. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ireo faritra sisa, fa mbola mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritra atsimo atsinanana. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 14 degré Celsius eo ho eo ny maripana ambany indrindra any amin'ny Vakinakaratra any, dia ny voavinavina ho ambony indrindra kosa dia hitantsika any Antsohihy izy izao rahampitso eo amin'ny 36 degré Celsius eo, tena mafana izany. Eto amin'ny faritry ny afovoantany moa dia manodidina ny 27 sy 29 degré Celsius, manevokevoka hatrany izany ny andro. Raha ho any amin'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto ianao, ohatra hoe ho any Parisy ianao, dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro, torak'izay ihany koa ny any Bangkok, ny any Milan. Lalovan-drahona ny lanitr'i Johannesburg sy Nairobi ary Comores, dia mahazo orana tandrifin-drahona ny any Maurice, orana malefaka ny any Seychelles, any La Réunion kosa mibaliaka haingabe masoandro. Dia ny masoandrontsika dia miposaka amin'ny 5 ora sy 15 minitra ary hilentika any amin'ny 5 ora latsaka 8 minitra any ho any. Dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra hatrany, faran'ny herinandro feno fahasalamana, dia makà aina tsara fa mbola hiasa be amin'ny latsinainy. Veloma daholo.